nifidy anao zay tamin'ny mandat voalohany nifidy anao zay tamin'ny faharoa fa ozy ny frantsay hoe jamais deux 103 monsieur le président makasitraka tompokila makasitraka tompokivavy voalohany mandrefy ny vahoaka malagasy mandrefy ihany koa ny fanoherana fa zavatra lazaiko ary lazaiko amin'ireo volomboasary ireo mba andramandreo zany mamory vahoaka tsy mitondra vary tsy mizara vary fa tonga dia mamory vahoaka tonga izy dia ho hitatsika hoe mila troisième mandat sa tsy mila troisième mandat amin'ny vahoaka malagasy amin'izao vanim-potoana izao tsy afahana mihitsy milaza hoe manandrana izy satria fantany fa marefo ny vahoaka malagasy dia jonoiny amin'izay fantrahana zay dia meny vary dia zay neritreretiny fa hoe ahafahany manohy fa za matoky ny vahoaka malagasy tsy azony amin'izay ary tsy voarebirebiny amin'izay fa ampy angamban'izay eny ambony folo taona sitrondrany zao mangidy zao daliny malagasy telopolo tapotsisy fa tsy dininy akory azy ny amin'ny vitan'ny mandat dia ina ny eretseretantsika any amin'ny troisième mandat na ry zareo ao ary fa sahirana mieritreritra ho vina ihany ty rangaty hanapitra nyity mandaty satria inona ny zavatra mba mandeha amin'ity andro androany ity valiny tompo tsy zavatra mandeha mihitsy eto amin'ny firenena ary ny tena loza fa ny tondro samihafa miaratsy asamy Madagasikara satria mivoaka zany ilay global peace index nany hoe filarana mikasika ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana dia veritoerana 570 tsika satria tamin'ny taona 420 fa 470 amin'izao fa 750 betsaka ny hoe tondro ana ijerena an'io zany resaka filaminana fandriam-pahalemana fitoniana ho an'ny vahoaka mikisaka raha mikisaka makany ariana zany mandingana dingana ray dia mihemitra dingana aka zay nge le hoe reculer pour mieux sauter non za tsisy miaraba tompoko allo eny ary salama ya erina kely raha tsimbrano momban'ny resaka izy epasa izy ohatrany efa misy ohatrany efa misy confirmé zany na position raha fahitana an'io le délégation io satria inona nataona tontolo iainana ny tontolo iaina na ministre ny inona be deabe ao anazy hoe ohatrany hoe zavatra exploitena dia raha namitantana ny fahitan'ny olona le izy fa raha hoe ny zavatra hoe tonga dia angatana hoe atsika manokana le izy ohatrany tsy any le izy na zao raha io fisaiko na mety raha ny na tsy mety fa raha za tena io lehibe ny antenimionan'olo io mihitsy no asena makany dia tsy mahazo mody raha tsy azo ny usepar satria raha namitantana tenenina mihitsy izy endany ianao makany dia mety mamody ny taratasy ny usepar dia tsy miverina eto anao raha vao tsy zay ny any any le fa ifanrebrevetsy fotsiny tsika mandritry ny verivery tao zany kiray Israely tany anevitra atsika zay ny tena hito amin'io zany fanrebrevena le izy ministre pure de délégation zany hoe délégation na iaraka hiasa amin'le frantsay amin'le exploitation an'le fiarahana mitantana no alefany le ministre sy ny karazany sy ny olona délégué lasa mandeha makany io fa tsy resaka izy fa tsy ilaina olona ohatry zany fa tonga dia hoe atsika amin'ny résolution nations unies en 1979 nefa milazana io fa atsika io ny firenena mikavana miteny hoe tsy misy tsony ny fandranahana fa fampiverina amintony dia izay no arahana dia izay no tenenina any fa hitady zavatra fa nisy vahintsika teto manko maly ny teny hoe aloha iarahana mitantana le izy fa mbabalosona amin'izay non efa alitsa be le izy vao nde omeny antsika ray manontolo io nambolena vanjobory ary rangaha aloha iverina ho an'ny Madagasikara ho an'ny malagasy io fa tsisy an'izany hoe rahana mitantana zany fa tsisy exploité zany zay angambadalama makasitraka indray manko le fantikana an'le izy raha ny hevitra le vahiny tamaly zany misy le hoe le mitantana zany tsy hoe tsy araha manana zay zany le hoe fa ny Madagasikara io fa ny mitantana zany dia hoe ahoana mety zay so le raha mamaky an'le communiqué alefandry zareo avy any amin'le délégation na malagasy hoe onery aloha ny efa faty antoko Madagasikara tamin'ny trandrahana roa rery an'io tao zay zao le anankiray io dia le point faharoa zany raha fahazokany tena isan'ny ministre ny toekarena manga zany dia hoe aloha mimpanjononay ho any
fa za samsamborona zany fa zany nefa hatramin'ny razambenay nefa nanjon'ny tany mety zany zany zao isan'ny mahatonga hoe zay mampisy ministry ny renandranomasina sy ny toekarena manga tany mety oa dia le tompona raika vao le ministère ny tontolo iainana zany le hoe raha aloha koa mba hiditra eo koa ny mpikaroko miaraka ministère ny avy any fikaroana scientifique de aloha ny mpikaroko malagasy koa raha misy fikaroana atao dia mba miditra ao anatin'izany ao anatin'le izy efa miaramiaraka zay fotsiny le izy hoe raha manjonao dia aloha mba samy manjonao dia rehefa manao fikaroana dia aloha mba miara mikaroko dia rehefa aza manapa-kevitra samy rerina ireo fiarahana manapaka zay zany rehefa manomana saina ihany ao anatin'izany rehetrarehetra zany dao rasina ny antso manaraka miarabe manao any miaraba tomko nanena isan'ny olona mifaran'izay kely nofidinina vahoaka ao anatiny atenenandroly fa izay hotengeny nataony betsaka ao dia afany amin'ny saina hoe okaramandreo sénateur eo anaovantsika université antrao TTP fampanantenana teny dia miteny efa ny an'izao rehefa tsy mandeha ny fifidianana ilay fidy vaventy satria tsy tanteraka ny fametrahana zany dia zao hoe izy le olona zay azeo reto le efa misy reto ihany no tonga dia anapa-kevitra hifidy dia tokony atao tsy io ny tanjo mainty indreny ny tsy ahafahanao manohitra ny zavatra tia atao ny zavatra tia apetapetaka aminao reto amin'ilay tanso fanjakana izay ny zavatra tetamo ahina ny zavatra mandeha raha atao hoe promesse présidentielle no mbola vao nanomboka hanao propagande le matonandro rajoely no teny an'izany fanaovana etanolona tanganany an-talasa ny dikonzatray fa mandrakity ny androany tefa nanitotony atangao hoe zay le vaky matangana izany zany ohatrany tsy atongavana ilay pampandrosoana mihitsy atikaaaamanitra mba hoe fanamboarana saingefa tsy totika ny tena zava-didiatra fa firy zao samy le raha fikarakarana ny nandao loha ary loha anaraka kely an'izay tsika efa vonina anao zany dia raisina miaraba tompoko salama e eny ary miarabe tatitiko tamin'ny 1960 juin président diplomatique kam'izany mbola katety brigade avy any an-dafy dia zone d'affaires alatao lasa hoe fa ohatrany misy tsy maintsy amboarana kely le fifandraisina iny fa lasa ohatrany ketsiketsona be indray iny dia asa hoe ahoana re mahatonga an'izy iny mety le andro sarotra ve zany satria manjavonjavona be koa any amin'ny toerana sasany sa ahoana afaka mamerina miantso anao dia ahena kely ny tsy haiko ny miarabe salama tokoa salama boksa ihany ty dawary olona rangasy sika rangazy rehefa ianareo mpanao gazety manotokoton-dresaka aza vao marina amin'le vahoaka ny zava-misy marina eto zany rehefa tena dinana amin'ny ankapobeny tsy misy fanjakana eto fa olona business manina ny eto mangoro-karena sy manambaka ny vahoaka sy mihinam-bahoaka ny volam-bahoaka ny eto mandehany ianao makany akoron-drano raha mbola tsy mahita dia je reo daholo reo trano doaladoala reo dia manaova fanontaniana kely aniza reo dia avaiza reo anizy reo teo aloha any fanjakana reo da lasa anizy izy amin'izao mihina fa mpanao gazety nareo maharaka tsara an'izany zavatra zany fa tsy izany hitanisan'izany eto fanotokodolona ny resaka dolo zava-misy eto ovezatina 20% TVA ray reo amin'ny vahoaka ny eo tsy solutionné akory momba ny resaka intoxication alimentaire sy ny fanapozinana avotokodina any amin'ny resaka 20% ray ny resaka famonoana vahoaka malagasy mety tompo
fa tsy misy fanjakana eto fa isika miodikodina amin'ny resaka dia mitaraina tsy fotoana fitarainana tsony zao fety tsony ny ilain'ny malagasy toko fa fanavotana dia zao ndray dia verivery na mille départ ndray ny gasy aza mieritreritry ny azo mille départ ianao raha mbona reo mpitondra eo makatsika katopoko eny ary zava-misy zany didin'ny mpampalala vaovao moa zany no mitatitra an'leo inona zavatra mitranga ohatran'izany hoe namoa ny resaka fampiarana ny roapolo-isan-jato amin'ny TVA fa nga ny TVA ny fatrany amin'ny assurance santé assurance retraite dia voapetaka io TVA io daholo fa tsy resaka hoe zanabola amin'ny findramam-bola any amin'ny banky ihany zany hoe misy mantsiny le hoe manao an'le hoe any amin'ny mitsinjon'ny fahanterana amin'ny lafiny ara-pahasalamana sy ny fisitrondronono dia tratran'io resaka TVA roapolo isan-jato io koa na ary efa voakajikajy ny fitondram-panjakana hoe mahazo vola hatrany amin'ny 5.0 miliara any izy amin'io assurance santé sy resaka assurance ny retraite raha sitra ny antso manaraka miaraba tompoko miaraba nareo amin'ny tompo manahoana miaraba amin'ny mpiaino mampalahelo ny zava-misy eto amin'ny firenena malagasy le mpitondra mangoro-karena fotsiny mangalatra volam-bahoaka mangalatra re-pirenena ny fiainany zalamy mety dia refesiny mitovy amin'ny azy daholo ny vahoaka malagasy rehetra fijaliana sy fahoriana rangany ny malagasy izao a betsaka ny tena tsy misakafo amin'izao a tsy mihina no mitsifisina zalatora mety ny fiainany dia amin'ny volam-bahoaka sy ny re-pirenena dia mety foana zao da aloha manoana ny hevitry zoko be airbox teo e tena reto mpitondra tsy manjary reto tsy mamely da hoana ino no ataotsika ry vahoaka namana ionina am'izao hoe tsika hijanona am'izao a do ranga andeha tsika ranga nova zao zavatra tsy manjary eto ny firenena zao a zany ny vahoaka ranga eo tsy matsapa fahori vahoaka tena marina mampalahelo ny zava-misy a zay tena fito amby 20 taona fa mbola matanjaka ara-batana mbola mavika miazakazaka zay raha ilaina ao ranga andeha valana any fitondro io fa miala ihany mety amin'io e sakoroka ny dirany teo koa tsy sakoroka tsy vety tsy afaka tsy sakoroka tsy any ihany aloha e tsy kotiny ihany kotiny mampalahelo a tena sady mpitondra tsy le filoha-pirenena tena toe tena tsy mainy inona le fiainana sakoroka be le fiainana ary samina sakoroka be le fiainana ny zavatra misy ihany koa aloha no hoe mbola manana didy ary nanana didy dia mipetraka amin'izy ireo koa ny fanontaniana mantsy nge ary zay nge lisan'ny anton'le hoe fisolotenan'ny vahoaka dia solombavam-bahoaka zany dia mety isy teny hoe ka ifanyteny fa zany tena anatin'ny fahagagana mihitsy rito samma le hoe solombavam-bahoaka tsy mahalala amin'ny fisin'izany 20% tao anatin'ny lalàna amin'ny fehiny teti-bolam-panjakana taona 2020 mipetraka amin'ny fanontaniana dia hoe ngaony misy azy zany tao ohatra zany tena grave be sa izy tena manao telomoka be fotsiny le zara samma dia antaniana le fa ahoana zany dia sina sasany rehefa miadefitra hoe tabahoan'ny micro zany e zany mandeha tsy mazah zao ry samma dia rehefa antanina zao viary lo mba hoeto mifanazavana sao dia mba marina ihany ny anao reo nandany any hoe tena tokony ampiarina mihitsy le roapolo isan-jato amin'le volany ihany dia fisindray sasany manazava hoe fa ngamo ny malagasy rehetra mindram-bola any amin'ny banky efa olona manaka tonga mindram-bola any amin'ny banky azafady fa betsaka amin'ireo manao épicerie manao gargote manao ary nampivarotra moron-dalana manao friperie sy ny any angeka mindram-bola fa so dia mba ohatrany manamaivamaivana be an'le raharaha zany le mpanohana ny fitondrana ao anatin'le izy dia ohatran'le tamin'le fotoana hoe nareo etantaninarivo mba tapakandro ny tsisy ranoko ny any androy ary efa volana maro njedy ohatra fiemorana manara-penitra tsy manara-penitra fiemorana promax be zany nahita serasera maly an'ny ministra dia teo aloha nisy alina an'ny banky foibe dia le ny an'ny ministra
hoe tsy ny mpanjifa no akanan'io fa ny banky de le tary amin'ny an'ny gouvernoran nanao ohatra izy hoe raha makazao ianao makaretapitrisy ianao de tia ny zanabola de iny zanabolany iny ny ropolisandaoodikotonany resaka le resahany io hoe tena atelom eo le izy fa io ngefa tsy mevitra fa tsy maintsy ampiariny manahirana fa rahakatsika tsotsotra mandray ohatra zao ny folo tapitrisa ariary no raisana trosaina amin'ny banky ao anatin'ny heritaona raha raisana hoe fito ambin'ny folo isanjato ny zanabolany io de raha miampy an'ilay roapolo isanjato hoe ataingina amin'ilay alaina amin'le zanabolina fanampiny tena tafakatra roapolo faingo efatra isanjato ny zanabola raha tony kajikajy ao anatin'ny hoe folo tapitrisa avera anatin'ny heritaona raha fito ambin'ny folo isanjato ny zanabola andao aloha raha sy ny tiantso ty ohatra ny mampananina be zany tenin'ny toko zany eny tompoko salama ny anahy le resaka contradictoire ny tenen'ny briky ohatra tiako tenenina tiako dina hevitra fa mialohan'izay aloha za reconnaissant fa manao ny afan'ny David arangana reo tsy le izy mantsy ohatra ny fanapem-pona foana no idiran'le lasa manao ny afan'ny David nareo reconnaissant zany za manokana de faharoa raha député mantsy firme isan'zareo 160 ohatra mora vidiny zany 160 zany no ny vahoaka nefa koa raha ny vahoaka izao raha mahitsy zao sarotra ny fandidina zalahy ary nafarotana mihitsy le izy zay verina an'le teo hoe le resaka contradictoire n'le analyse io zany namenaka io na le famapizina de misy zavatra anankitelo manitikidika an'saiko hoe faka mandray andraikitra ve ny scientifique hoe tonga de mba mandray andraikitra personnel na commun zany misy fitambaran'olona tsy haiko moa raha manana zay le faharoa manana ho lavitra ve zany fa manana ho lavitra ny dokotera fa ny laboratoire ny tsy haiko fa ny pharmacie koa manana ho lavitra mba hoe mametraka lobby zany mametraka an'le contradictoire mba hoe tena zavatra fiable le mivoaka de ny fahatelo hoe tsy afaka mandray andraikitra ve le victime manao ny azy manokana koa zany izy mba matatra marina satria victime izy zay anankitelo zay fa ritikidika an'saiko ry zalahy fa za eto miteny manokana ny Davida hoe tsy anao rery tsy anao rery fa le zany lasa fanatsatsona sy fanatepona mantsy le izy ny farany fa samy manao ny andraikiny io raha misea de alao tsy asiana fanatepona hoe tsika ho a zany foana ny fa manao ny olona ka de andao miara manao na ianao mihitsy rangano mitsangana fa ianao ny Davida zany de pray any reo